Asiana hozy izy a, dia aroroana tsara mihitsy a, dia izay vao arotsaka ny crème liquide. Ny crème liquide nampiasaiko teto a dia ny crème liquide 30 % matière grasse, 200 millilitres. Afaka atao crème tsotra fotsiny nefany a. Dia aroana tsara, dia arotsaka ny coriandre, dia atao feu doux a, dia andrahoina eo amin'ny 5 minutes eo, fa tsy atao plus an'izay satria ny blanc de poulet manjary lasa maina, sec be. Dia rehefa vita izay a, dia narosoko niaraka tamin'ny vary a sy légumes sautés. Ny légumes sautés hitanareo eto a dia karaoty a, navet a, dia courgette a, nasiako poivre, sel sy l'ail fotsiny. Dia izay indray no narosoko anareo androany. Dia mazotoa homana daholo, dia manaraka indray mandra-pihaona vetivety.